Ka fanambarana tao anatin'ny fivoriana tampon'ny vondrona afrikanina moa ny filoham-panjakana eo anivon'ny SADC anisan'ny nosiritan'izy ireo manokana tao anatin'izany tsy faneken'izy ireo ny endrika fanonganam-panjakana rehetra. Manantitrantotra hatrany ny SADC fa mitsipaka marindrano izay mety ho fanonganam-panjakana na fiovana mpitondra tsy manaraka ny ara-dalàna. Fanambarana izay nataon'ny vondrona ity ny 3 janoary teo taorian'ny fivoriam-bena taon'ny farany tao Addis Abeba renivohitra Etiopia. Naneho ny fisaoran'ireo mpikambana ao amin'ny ihany koa ny SADC noho ny fanohanan'izy ireo any Madagasikara tao anatin'ny krizy. Anisin'ny tapaka nandritra ny fivoriana ihany koa ny famerenana ny Madagasikara eo anivon'ity vondrona ity. Izany natao araka ny fanambaran'ny SADC hatrany dia mba hiverenana ny tany etan-dalàna miantso ny firenena malagasy ihany koa ny SADC mba handray anjara amin'ny hetsika ataony indray. Ankoatr'izay dia nankasitraka ny filoha vaovao eto Madagasikara Hery Rajaonarimampianina ny SADC tamin'ny niresahany ny fampihavana pirenena sy ny fampandrosoana mandritra ny kabary ny 12 janoary lasa teo.